Androany izany tsika dia manatrika eto, mandray fanomezana avy amin'ireo namantsika avy amin'ny Chambre de Commerce Chine Afrique de Wenzhou, na le hoe CCCEW, izay ao anatin'ilay hoe partenaire de la Fondation de l'Amour Eternel du Zhenjiang. Ka izao fanomezana izao dia tafiditra tsara ao anatin'ny ady amin'ny Covid 19 na le coronavirus. Fantatra fa nahomby ny tetika antsika izay ny paikady napetraka rehetra izay nitarihan'ny Filohan'ny Repoblika sy ny Praiminisitra. Ahatongavantsika izany ankehitriny amin'izao fahombiazana, ary na dia eo ary izay fahombiazana izay, mila tazonintsika izay, ary ao anatin'izay fitazonana an'izay fahombiazana izay mihitsy no mbola anohezantsika foana izany ireny fepetra sakana na ilay geste barrière. Ka ao anatin'ny fanatanterahana an'izay izany dia misy masque na hoe ilay aro vava orona be dia be izany omena antsika ao izany ny ho an'ny lehibe, fa misy koa ho an'ny zaza koa izany izy ireny, ary ao koa izany ilay fiarovana ny tarehy. Ireny rehetra ireny dia ilaintsika, ilaina eny amin'ny tobim-pahasalamana, ilaina koa izany ho an'izay rehetra izany izay manohy ny ady, ka ataoko fa tonga ara-potoana mihitsy izany ireto fitaovana ireto. Izaho moa izany dia mbola mampirisika foana no tsy anaovantsika goragora mihitsy na dia eo izany ilay fankanesana tsikelikely mankany amin'ilay fiainana andavanandro. Antsika Malagasy moa dia manam-pahendrena, rehefa azontsika izany ny vokatra tsara dia tazonintsika. Izaho aloha mino an fa ity Madagasikara ity dia arovan'ilay Nahary manokana, ka dia izay mampahatonga antsika hoe ndao ary hiara-misalahy tsika ary miara-misikina amin'ny fitazonana ny vokatra izay azontsika. Ka dia misaotra an'ireo ny CCCAW izany ao anatin'ilay hoe Eternal Love Foundation tsika ny amin'ny fifanampiana izay hoentiny ho amin'ny.